Faly miarahaba antsika indray amin'ny anaran'ilay Kristy Mpamonjy antsika ry mpijery malala amin'izao fotoana izao ary aty akatoko ny famaranana izao herinandro ny fifandraisana izay mitondra ny lohateny hoe ny fifandraisana ho amin'ny iraka. Mino amin'ny foko manontolo aho fa nandritra ireo lohahevitra nifanesy sy nifandimby izay narahantsika tsy tapaka na nojerena izany na nohenoina dia nikasika ny fontsika izany ka nitondra lesona aim-panahy, fanavaozana indrindra mba hananantsika fifandraisana hety amin'Andriamanitra ka ahafahantsika mizara izany amin'ny manodidina antsika. Amin'ity andro farany mamarana izao herinandro ny fifandraisana izao ary dia ny lohateny dia ny hoe fifandraisana ho amin'ny iraka izany. Andeha hivavaka isika. Ray malala ô, ankehitriny izay raha hanokatra ny teninao, Ianao kosa anie hanokatra ny fonay ka handraisanay fitahiana avy amin'ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Fifandraisana ho amin'ny iraka. Inona ary no zava-nisy tany aloha na ny paradigme? Andeha hojerentsika izany mba hahafahantsika mandray lesona indray amin'ity anio ity amin'ilay lohahevitra manao hoe fifandraisana ho amin'ny iraka. Andeha manasa anao hanokatra ny Baiboly ka hijery izay voalaza ao amin'ny Kolosiana toko fahefatra ka ny andininy fahasivy sy ny andininy fahenina ambin'ny folo. Kolosiana toko fahefatra ka ny andininy fahasivy sy ny 16 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Onesimosy, rahalahy matoky sy malala izay avy aminareo, dia nirahiko koa. Izy roalahy hampahafantatra anareo ny zavatra rehetra aty. Ary rehefa voavaky aty aminareo ity epistily ity, dia asaovy hovakiana ao amin'ny fiangonan'i Laodikia koa, ary vakinareo kosa ilay avy any amin'ny Laodikiana. Inona no lesona azo tsoahana avy amin'izany tantara izay nosoratan'i Paoly ho an'ny Kolosiana izay novinakintsika teo izany? Ny voalohany dia hitantsika fa nampiasa olona i Paoly mba hampitana ny epistily. Ary tamin'izany fotoana izany dia tsy nisy ny fitaovam-pifandraisan-davitra toy ny telefaona na réseaux sociaux na ny radio na ny fahitalavitra. Koa dia olona no mandeha mitondra ny hafatra, mitety tanàna. Mandeha sambo izy ireo ary indraindray lavitra mihitsy matetika no itondrana ireny hafatra ireny. Ary ny fahatelo, tsy ilay mahazo ny hafatra tiana hampitaina amin'ny fotoana iray ny fiangonana, satria vakiana ao amin'ny fiangonana iray aloha ilay izy, dia mandeha tongotra indray ilay mpitondra hafatra, ilay olona, mankany amin'ny fiangonana hafa mba hampitaina ihany koa izany epistily izany. Tsy tahaka ny amin'ny androntsika izao ny amin'ny hoe email alefa izao dia voaray eo no eo ihany na alalan'ny hafatra miafina ao amin'ny Facebook ohatra na na ny fomba maro samihafa na ny sms amin'ny telefaonina na amin'ny radio na amin'ny tele fa aman'andro maromaro, amam-bolana Volana maromaro aza ny saina vao tafita izany hafatra tiana ho ampitaina amin'ny fiangonana izany. Ary raha mijery ireo fiangonana fito ao bokin'ny Apokalypsy izany isika dia maharitra amam-bolana, eny mety maharitra taona iray vao tonga any amin'ny fiangonana farany ilay hafatra tiana ho ampitaina. Izany ny zavatra nisy teo amin'ny tantaran'ireto patriarika ambarantsika izay voalaza ny Baiboly ireto. Fa ny faharoa dia ny hoe Inona no vinan'ny Baiboly momba ny amin'ity ilay hoe fifandraisana ho amin'ny iraka ity? Efesiana toko faharoa, andeha hovakintsika ka ny andininy fahafito ambin'ny folo. Efesiana toko faharoa ka ny andininy fahafito ambin'ny folo dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha tonga izy ka nitory teny soa mahafaly nilaza fihavanana taminareo izay lavitra ary fihavanana tamin'izay akaiky koa. Ry havana malala, tena nataon'i Jesosy ho iraka ny hitory ny filazantsara. Ary tsy eo amin'izay akaiky ihany izany, hoy ny Tenin'Andriamanitra, fa any amin'izay lavitra koa. Ekena fa tsy nanao izany hatrany amin'ny faran'ny tany Jesosy, saingy napetrany amiko sy napetrany aminao izay iraka izay, dia ny hitory ny filazantsara amin'izay lavitra sy amin'izay akaiky. Ary tena manana adidy isika, amin'ny alalan'ny fampiasana ireo fitaovam-pifandraisana, na ihany koa hoe ny fitaovan-tserasera misy ankehitriny. hitory ny amin'ireo izay lavitra. Manana adidy ihany koa ny kristiana tsirairay avy, tsy hitory amin'izay akaiky azy ihany, fa n'aiza n'aiza toerana misy ny olom-pantatra rehetra, na ny namana izany, na ny havana izany, na ny mpiara-mianatra izany, na ny mpiara-miasa izany, na ny olom-pantatra izany, n'aiza n'aiza misy antsika. Namela hafatra sy toromarika ho aiso anao Kristy, dia nitory ny filazantsara, ary mazava no ambaran'ny vina ny Baiboly fa tsy ny akaiky ihany fa ny lavitra ihany koa. Inona ary ireo toe-tsaina sy ny principe hoentintsika eo amin'ny fizarana izany hafatra izany na ny akaiky antsika izany na ny lavitra? Ao amin'ny Kolosiana toko fahefatra ka ny andininy fahasivy no manome antsika ny valin'izany. Kolosiana toko fahefatra ka ny andininy fahasivy dia ho nambaran'ny ny tenin'Andriamanitra. Ary Onesimosy rahalahy matoky sy malala izay avy aminareo dia nirahako koa, izy roalahy hampahafantatra anareo ny zavatra rehetra aty. Mazava ny tenin'Andriamanitra fa tena ilaina ny fifandraisana sy ny fitaovam-pifandraisana rehetra mba hampitantsika izay rehetra miseho. Tsy nataon'i Paoly amban-javatra ny hahafantatra sy hampahafantatra izay zavatra miseho teo amin'ny nisy azy, sy ny hahafantatra ihany koa izay miseho any amin'ny faritra hafa izay mety tsy ho hitany. Ary nataony izany mba hanehoana ny faniriany nitomboana sy hivelarana ho amin'ny asa izay nankininy amin'ny fiangonana. Koa dia zava-dehibe izany ny toe-tsaina tia mampahafantatra. Inona ny zavatra misy any amin'ny faritra anankiray? Ampahafantaro amin'ny rehetra izany. Ary raha nitety tanàna, nandeha tongotra amam-bolana aza ny olona tamin'izany fotoana izany, amin'ny alalan'ireo tambazotran-tserasera haingam-pandeha sy mora ampiasaina indrindra amin'izao andro misy antsika izao, ny toe-tsaina voalohany, ampahafantaro izay zavatra misy any aminao. Mety amin'ny alalan'ny feo izany, mety amin'ny alalan'ny horonantsary izany, ary mety amin'ny alalan'ny endrika maro samihafa izany. Ampahafantaro ny zavatra misy. Ny faharoa dia Kolosiana toko voalohany ka ny andininy fahavalo sy ny fahasivy. Sady efa nanambara taminay koa ny fitiavanareo ao amin'ny Fanahy, ary noho izany izahay, Hatramin'ny andro nandrenesanay dia tsy mitsahatra mivavaka sy mangataka ho anareo mba ho fenoina fahalalana tsara ny sitrapony ianareo amin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina rehetra avy amin'ny Fanahy. Tiako be ilay hoe mba hivavaka ho anareo, hoy izy. Ary tena ilaina izany satria ahafahana mifampahery izany vavaka izany. Ary ambetitenin'i Paoly matetika ny hoe mivavaha ho anay amin'ny fitoriana izay ataonay, sy ny hoe mivavaka ho anareo izahay. Tsy natao hifampitsikerana aloha fa natao hifampivavahana, hifampaherezana. Manahoana izany hoe ny hafa mivavaka ho an'ny namany? Tsy ny ao an-tokantrano ihany fa mifindra eo am-pifanolobodirindrina, mitatra any amin'ny toerana hafa, mifampivavaka. Manahoana ny fiainantsika raha toa ka ananantsika izany toe-tsaina izany? Voalohany, mampahafantatra ny zava-misy. Ilay nataon'ny Tompo taminao. Io ilay hoe tavan-drahalahy mandrangitra ny tavan-drahalahy. Ny faharoa dia ny toe-tsain'ny mifampivavaka. Mangataka mba hivavahana, ny hafa mivavaka ho an'ny hafa, hitondra hery, hitondra fankaherezana ihany koa izany. Ary ny fahatelo dia ilay Jakoba toko fahatelo ka ny andininy fahavalo 18. Ny toe-tsaina fahatelo dia ny Jakoba toko fahatelo ka ny andininy fahavalo 18 amin'ny anaran'i Kristy. Ary ny vokatry ny fahamarinana dia afafy amin'ny fihavanana ho an'izay mampandroso ny fihavanana. Ry havana malala, ny filazantsaran'ny fahamarinana, hoy izy, dia afafy amin'ny fihavanana. Ary ity toe-tsain'ny fihavanana ity, na ilay hoe paix hoy amin'ny teny vazaha, dia anisan'ny mampiavaka ny fomba fifandraisana tamin'ny andron'ny apostoly Paoly. Ary indray mandeha ny apostoly Paoly nanao karazana lahateny filozofika, niteraka ady hevitra izany ary tsy nataham-bokany, tsy indray mandeha na indroa, ary nitory izany teo amin'ny mpitondra ambony izy, kanefa tsy nahitana vokany na oviana na oviana. Nanafatra izy tanty aoriana, araka ny ao amin'ny Hebreo toko faharoa 12 andininy fahefatra 14 manao hoe, Mizaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra, ary fahamasinana ihany koa. Aoka tsy hanao ady hevitra, hanao ady teny, hanao fanaratsiana na fanenjehana na mety ny mitovy amin'izany, fa ndeha atao amin'ny toe-tsainy ny fihavanana. Milaza ny antsaran'i Kristy amin'ny hafa aho amin'ny alalan'ny toe-tsain'ny fihavanana, tsy ny fifanenjehana, tsy ny fifanaratsiana na amin'ny endrika maro na ny toe-tsaina hafa ny izany, fa ny toe-tsain'ny fihavanana. Toe-tsaina voalohany izany dia ny toe-tsaina mampahafantatra. Ny toe-tsaina faharoa dia toe-tsain'ny fivavahana, mifampivavaka, ary ny toe-tsaina fahatelo dia ny milaza ny antsaran'i Kristy amin'ny alalan'ny fihavanana. Koa andeha izao sy ianao hampianatra ny olona rehetra ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny fiarahamonina, any amin'ny faritra eny lavitra araka ny nambara teo mba hampazoto ny isam-batan'olona, hampiasa ny fitaovan-tserasera, ny fitaovam-pifandraisana hitoriana ny filazantsara sy hanaparitahana ny fandrosoana izany Tenin'Andriamanitra izay tiany ho tonga any am-pon'ny olombelona rehetra. Andeha hifamivavaka isika, ary rehefa mahita ireny fitoriana amin'ny fitaovan-tserasera ireny dia vao mainka hifampahery, hifanohana amin'izany. Ary indrindra indrindra andeha azonto amporisika mba hamafy ny filazantsaran'ny fahamarinana amin'ny fihavanana isika, eny hikolo ny famafazana amin'ny alalan'izany toe-tsain'ny fihavanana izany. Izany no lohahevitra mamarana izao herinandron'ny fifandraisana izao. Dia ny ananako sy ny anananao mandrakariva ilay toe-tsaina mizara dia ny mizara ny antsaran'i Kristy amin'ny manodidina antsika. Koa anatin'izany no faniriako ary nivavahako nanantsika ilay toe-tsaina, dia ilay toe-tsaina voalohany, toe-tsaina mampafantatra ny zavatra nataon'ny Tompo tamintsika, ny toe-tsain'ny miara-mivavaka, mifampivavaka, ary ny toe-tsainy ny fihavanana mandrakariva. Andeha hivavaka isika. Ray ô, isaoranay Ianao nandritra izay herinandro izay nanome anay ireo lohahevitra maro isan-karazany tao anatin'ny lohateny fototra dia ny fifandraisana ho amin'ny iraka izany. Tian'ny Tompo ankehitriny raha mamarana izany herinandro izany izahay. Aoka Ray ô hanananay ireo toe-tsainao ka mba hitanao eo amin'ny isam-batan'olona aminay ny faniriana te hifandray aminao voalohany indrindra. ary mba hananana ihany koa ny fahazotoana mihoatra noho ny tamin'ny lasa, nizara izany ihany koa ho amin'ny hafa, ka mba hahatonga ny rehetra handray Anao ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany manokana. Koa indray ô, mitahia anay, ary aoka hahita fitia eo imasonao isan'andro izay eo am-panaovana izany asa nankininao aminay izany, ka tsapa fifaliana, fahombiazana, fandresena satria manana Anao izay efa mpandresy hatrizay hatrizay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.